raha toka mandritra ny fotoanan'ny fety no mamoy ny ainy ny olona iray dia mazava ho azy fa tsy afaka ny korana miaraka amin'ny velona, tsy mbola tena tonga any amin'ny tontolon'ny maty koa anefa izy ka hoy ny talo hoe raha fotsy be maty andro nandrona sady tsy anina ty no tsy an'ny ambondrombe fa mifono hevitra lalina tahaka ny ohabolana rehetra ihany koa io ohabolana io. Ny tombavao mantsy dia andro fandrona, izany no tena tombavao malagasy taloha, andro fandrona. Bolana zao anankiray hoe raha fotsy be maty andro nandrona sady tsy an'ny aty tsy an'ny ambondrombe. Ny heviny tsotra tsotra fa ataoko hoe lavitra ihany e. Ny ambondrombe moa everiny malagasy fa misy ny avelony maty ny ambondrombe. Io maty ny avelony maty io tsy tonga any raha tsy misy fomba ataon'ny velona amin'ny fandevenana azy, misy fomba arahana zay vao mety ho tongany izy. Le raha fotsy be ny rehefa antitra be mantsy ny olona lazain'olona hoe olomody tsy te mataitra ny olona loatra ny fahafatesany le andro fandroana, andro fety sahala manelingelina ny olona dia tsy raha iny raha tokony anao an'ilay lanonana fandefasana ny avelony any ambondrombe zany le olona dia variana amin'ny finanana satria fandrona ny andro, tombavao ny andro. Dia zay mahatonga hoe sady tsy rarahin'olona eo amin'ny toerana no tsy lasa any ambondrombe satria tsy mety loatra zany le fotoana nahafatesany.